Manatitra ny arabadray tompoko lasy tompoko vavy mbola ny sampana fampalalam-baovao hatrany no mitsidika ny tokantranonao indray amin'ny ity alina ity amin'ny alalan'ny fandarana mahenika fandarana izay hitondrana aminao fanadihadiana roa lehibe indray makasika indrindra ny any amin'ny faritra Itasy ny voalohany amin'izany fanadihadiana izany hoentina mampafantatra aminao ny asan'ny gouverneur sy ny fiara-miasany amin'ireo député sy ny ben'ny tanàna ka dia nitsidihana commune maromaro toana Ambatomravavy, Miarinarivo, Amboanana ary avy hatrany ny fanadihadiana. Ny faritra Itasy dia ahitana distrika miisa telo, commune miisa telo amby 50 ary ponina amin'ny totaly 7 hetsy amin'ny velarantany 3,7 sy 4,000 kilometatra tora-droa andalovan'ny lalam-pirenena voalohany. Toy ny faritra maro eto amin'Osy dia isan'ny olana goavana ny lalana ao Itasy ary dia manamboatra izany ny faritra satria mavesatra ho an'ny commune ny enti-manana amin'izany. Raha sanatria misy ny marary aiza ny hitonana azy raha alaina amin'ny tômôbila dia izay ny olana dia nataonay lahara-pahamehana ny manamboatra ny lalana amin'ny tony ankoatr'izay keo dia na vitsivitsy fotsiny ary mba misy asa tselika azo ataon'ilay aty toerana fa tsy hoe avy any koa zay avy any Miarinarivo dia nitondra hoe reto ny olona manœuvre reto ny maçon anao ety fa dia ny ety izany hoe mandray zavatra betsaka ilay izy fa dia hotohizanay ny fanamboarana ny lalana satria io ny tena miantoka ny aininy ny vahoaka surtout ety ambanivohitra ety. Rehefa tratranohatran'io koa zao ka raha handeha tômôbila renao mety mitombo ny frais tsy ho tonga any amin'ny toerana koa fa mbola handeha tongotra na ohatr'izany misy fiantraikany betsaka zany ao amin'ilay fiainany indrindra ny mety amin'ny tatsaha ilay resaka lalana rehefa hoe misy fahavoazana be ohatra. Ahoana ary ny fahitany solombavam-bahoaka izay fisian'ny gouverneur sy ny asa ataon'izay. Mahasolombavam-bahoaka na ny distrika na Rivo Mamitenako no isorako isoloko vava ny vahoaka eto amin'ny commune Ambatomravavy. Isorana be dehibe no Andriamatoa Filohajaina satria politika napetraka ao fampandrosoana ny faritra tsirairay avy ny rafitra gouvernorat ary sasatra amin'ny mamerina hoe manomboka hita mivaingana ary azo tsapahitanana ny tombontsoa sy ny fampandrosoana aingana izay hoentina izany rafitra izany porofony izany izao fifanomezan-tanana eo amin'ny ben'ny tanàna Ambatomravavy sy ny gouverneur izao dia ahitana ny fihazakazaky ny fampandrosoana ary raha refesina amin'ny fotoana ny petrahan'ny gouverneur sy ny na ben'ny tanàna Ambatomravavy tia foto-drafitr'asa izay azo atao hoe misimisy ihany ny valerany dia fa angamba kosa sahantsika no miteny hoe mihazakazaka amin'ny fampandrosoana ary izahay dia tsy dia miray hevitra amin'ilay hoe ajanona daholo ny fampandrosoana fa alohatsika hifitsaka amin'ity aretina ity non ny aretina tsy maintsy hatrehana fampandrosoana ny vahoaka ihany koa tsy maintsy jerevantsika satria tsy farandro akory ny corona ka hoe tsy ho karakaraina ny vahoaka sy ny tanàna dia makasitraka ny filoham-pirenena misaotra be dehibe ny gouverneur Antasy akasitrahana ihany koa ny ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina rehetra satria raha tsy nanaiky izao koa ny mpanolontsaina dia zava-poana ihany fa hita taratra zao ny fampandrosoana sy ny firaisan-kinanareo tsy jerena kolera politika satria izany raray no zavatra apetraka hoe rehefa tsy mitovy fijery ny ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina dia tohanana amin'ny fampandrosoana fa tsy zay kosa ny hita eto Ambatomravavy fa dia raina manokana ny ekipa ny commune Ambatomravavy zany. Tsy adino amin'izay lalan'izay Miarinarivo renivohitry ny faritra. Raha tsika mahalala fa misy andelakaray mampitaraina ny olona satria misy fiantraikany betsaka eo amin'ny fiainany rehetra mihitsy dia miresaka faratsy ny lalana efa misy aloha miezaka ataonay manokana amin'izy io tsy teny fotsiny afa-tsy hoe lalany tampon-tanàna ny Miarinarivo vao niraisina hoe natao réception provisoire vao fakomaly fa maninona moa natao ny lalany Miarinarivo ny tiako tenenina amintsika eto dia ary fantatrareo zany fa Miarinarivo aneny renivohitry ny faritra sao dia mba tokony hanana an'izany ny fipetra-takiana amin'izany aloha le Miarinarivo fantatro tsara fa tao anatin'ny 5 taona angamba ny indroana tao fa dia nisy niezaka nataonay aloha mba hafeno azy an'izay satria betsaka ny simba ny goudron ny zavatra natao zany hainy amin'ilay resaka tara dia le toerana hoe nisy bitume zany fa simba iny namboarina fa nisy ihany koa zany natao pavé
lalana le midina ny mandarivodrivotra mbola misy moa nyutilizan'zany a fa ny réception provisoire zany ny efa vita manarak'izay ihany koa raha ny lalana manazary a mialy tao amiarinarivo a mandeha manazary de tonga any mifasan'andem-bahoaka voan'ny tany io zany miditra betsaka fa ny anankiray fotsiny a tiako mariana de toerana isan'ny fitsangajangana zany hoe sita touristika io ary nisan'ny mahay tasitasy a de misy tantaran'ny andem-bahoaka avoan'ny tany maro de maro tokoa na ny vahiny na ny tompotany a no mandeha mitsangatsangana eny nefany a no le aratsy ny lalana zany de tsy tongatsony a sady mahazo resaka fizahatany zany a izy am'izay rahantsika malala ihany koa ny vokatra avy amin'iny a mba hahafahana mivezivezy mivokatra fivezivezen'ny olona sanatrika hoe misy ihany koa ny marary a sy fa leraserahan'ny olona rehetra zany a de zay nisany nanaovanay a izy io tsy izay ihany ny asa fanamboaran-dalana sahan'ny faritra tsy misy nikidika ho amana mampitoy a commune anankiroa tsy madiro sy Ambatomanga de nataonay zany mitondra fitaovanay a mitondra ny vy zay anaova azy a ary zay ihany koa zany miantoka ny teknisianina manaramaso ny fahavitany a mba ho manara-penitra ny asa vita manaraka an'izay raha mbola ny arivo mamy ihany koa ny tenenitsika de misy ihany koa ny tetezana rakaraha izay loka ary mandratra olona raha ohatra ka tena hoe miasanatrika ariva amin'ny mandalo ao fa de andratra namboarina ihany koa zany a io amin'ny tambolo nampimenimenina ny olona rehetra satria nivokatra mivezivezy amin'iny de maro de maro ihany tokoa fa de afaka 20 andro na 2 volana eo ngamany de voavity zay a ezaka avy aty amitsika zay mitondra soma zay a zay koa ny antoka ny mpiasa manao ao a de raha maso ny teknisianina zay avoaty a aminay ny lalana isan'ny ny nadraisanay andraikitra zany maro a satria zay zavatra rehetra ka hoe misy fiatraika amin'ny vatana miteraka fahasairana na amin'ny fokon'olona amin'ny vahoaka de mity say raha tsy teny afatsy hoe tetezana fempitan'ny mpianatra zay ao amin'ny Arinarivo teo ataonay zany maro moana izy a fa reo zany amangivangony a mba ho alefako aminareo fotsiny amin'le resaka hoe fahatsika mahafantatra hoe misy ny ezaka atao makasitraka zany ezaky ny faritra amin'ny fanaovana fodrafitra zany ny ben'ny tanàna raha ohatra zao andeha any Talatany tsy madiro zay avao Ambatomanga de lasa miodina izay vo tonga any satria tsy afaka andehanana le tetezana kanefa vita zany zao le tetezana lalana teo aloha natao adiny 3 a raha ditongotra amin'izao fotoana zao de adiny 2 sasany efa tafita na ny avany tsy madiro na ny avaty aminay a satria faneraserana moa io famohana ny vokatra makany Ambatomanga ary raha misy alehany ty makeny tsy madiro io fandray mampitoy ny lalana makany mahitsihitsy zany izy io ny fahitako zany amin'ny fiaraha-miasa ny gobernora ny faritra sy ny fiaraha-miasa amin'ny député a eto amin'ny voafidy eto amin'ny district Anarivo Mamo ohatra manokana amin'izany zao de tena nanana olana mihitsy zay tetezana zay mampifandray ny Talatany tsy madiro sy ny commune Ambatomanga zay fanambarany gobernora teo fa tamin'ny 1988 a no nisy ny jery farany izy io amin'izao fotoana zao nefa dia reo fanangataka zay tokony andraikitra atao amin'ny commune amaben'ny tanànanay de valiny gobernera izany ary tondrany fitaovana ary efa andala fanaovana zao tetezana amin'izao fotoana zao ka dia amaben'ny tanàna solokena vahoaka dia saotra anandre mato gobernera fa vovany olana amin'ny tetezana io a ary isorana ihany koa député a isorana ny fitondram-panjakana raha izay ny resaka lalana de mampalaza nyity faritra ity araky ny anarany ny fariny tasy sy ny trondro ao aminy izay anjadiny hifahasim-bany tontolo iainana ka nandraisan'ny gobernera sy ny ekipa ny fepetra fa ny resaka jolo fotsiny zay no teneniko a resaka jolo raha atsika malala io amin'ny ranony tasy io ranony tasy aloha zany zao zay isan'ny mampalaza ny ety moa ny resaka hoe barahoa misy moa tilapia misy nydretra fa barahoa somary misy ty fa raha atsika mahita zany zao io le rano fa sady me marivo ny me kely inona ny mahatonga an'izy zay eo ny resaka doro-talety aloha oetin'ny orana ny rika zany makany anatin'ny ranony tasy de me marivo eo ihany koa zany le karazan-drazana zozoro oetin'ny rano avy aty ambony a de lasa mitangorona de lasa tany a de sady ratsy ny endriky tasy a no
tsy afaka mitombo araky ny tokony ho izy a le trondro io zany efa misy tetikasa iarahana miasa amin'ny nouvelle Aquitaine fa noty le Covid-19 ty moa zany a de mila miato kely le izy a fa de isan'ny ezaka atao zany la resaka fiompiana ihany ko reo le trondro hozaraina ny teneniko teo aloha teo a hozaraina leo marefo na reny le hoe teo na fitaizana karazan-jakambota na koa tsy maninona mihitsy zany na ny hoe pepena sy ny zany ka manana dongo izy e tsy olona mihitsy zay fa koa hoan'ireo mpamboly vary zay le ataon'ny amin'ny teny frantsay hoe pisciculture fa tsara be zany le resaka fiompiana trondro eny amin'ny tanimbary satria ny trondro mitombo mihinana an'le bibikely zay mihinana ny vary a lasa mitombo mivokatra azo aminy satria zay le hoe maty le bibikely mahazo anakiroa zany izy a sady mitombo ny vary a no misy ihany koa ny trondro koa tsara kalitao fa miara-miasa ihany koa zany zay a am'ireo olona manokana manao fambolena voamaly zao niona tamin'ny firesaka fiompiana azafady a niona tamin'ny mopera zay ho aijely a zay hoe inona no fomba iraha miasa amin'ny resaka fiompiana trondro sy amin'ny resaka fambolena akapobeny. Ny fambolena ihany koa dia tsy ambakany hafa raha ny faritra Itasy noho ny fananany tany mahavokatra tsara. Raha antsika malala zany aloha fa le tia faritra Itasy noho ny fananany amin'le resaka hoe terre volcanique amin'le volcano a dia mazava ho azy fa ny fambolena misy amin'ny hoe tena bana amin'ny resaka asa ataon'ny olona aty. Eo amin'ny resaka fambolena zay zany a dia efa misy ny ezaka ho ataonay satria raha ny tanjona napetraka any avely ranon'Andriamatoa Andria Rajoelina fotoan'le biblika dia fitatena ara-tsakafo. Ny paikady hoentinay mahatanteraka an'izany aloha efa nisy zany a ny fanamboarana compostera efa nanomboka izy io a any Betakilona amin'ny commune miarina Rive 2 misy izay raha antsika malala zany a fa ny compostera dia tsy zezika simika moa mazava ho azy mahatsara ny kalitao a mahatsara ihany koa ny vokatra. Manaraka an'izany a nisy koa zany resaka ezaka mbola mandeha zao ny resaka nantsarana ny rano any amin'le hoe Ampandrito be varahana so mifandray any Atoby Esta sy Manazary io zany lakan-drano dia ho aloha zany a tsy afaka miasa io fa vaky zany le lakan-drano a dia rehefa vaky ny lakan-drano dia misy tanimbary tsy tratran'ny rano misy 700 hectare eo a io tanimbary tsy tratran'ny rano nanao vanay ezaka manokana zany a miaraka amin'ny député anakiroa Soavinandrina sy député ny Antananarivo dia ny fokon'olona zany aloha ny manomboky miasa manao mitatatra. Ny fokon'olona moa iarahantsika malala fa tsy hoe na fotoana foana eny a fa dia isaky ny sabotsy izy manao fa kosa ny nataonay formule IMO zany asa tana maro le izy a dia mahazo vola zany a le olona manao azy a manomboka lalatsinay talata larobia lakamisy zoma. Le ankoatr'izay a misy ny resaka hatoato a fizarana masomboly fizarana zezika ary ratratra ary dia fizarana karazanazana fitaovana hoan'ireo tatsa fa ny tena isan'ny paikady misongadina tena ataona ezaka manokana mba hampitombo ny vokatra dia ny ahaizan'ireo tatsa mifehy ny teknika ampambolena zany hoe a anefa teknisianina zay a anofana azy ireo. Raha antsika malala ny ato amin'ny faritra Itasy a misy areo zany le teknisianina zay ao amin'ny direction ny fambolena sy ny fiompiana fa misy koa zany a reo toerana ivitoerana fampiofanana tanora amin'ny resaka fambolena ohatra fotsiny zany zao a ny ao Taledoboaky ny fandamihana ataonay zany a dia ho atambatra daholo izy ireo dia ireo namparitaka atao anatin'ny district anankitelo. Zavatra ngizabe zany no azo amin'izay raha iteny fotsiny amin'olo hoe ankizy nivoaka nanao nandrato fahaizana mikasika fambolena sy fiompiana sy ny jony tao Taledomboaky ireo satria zao ny akabeazan'ireo rehefa mivoaka lasa ohatrany tsy misehatra any amin'ny resaka fambolena sy fiompiana zay dia rehefa tsy misehatra an'izay mahatratra izy mety adininy
fa io zany fomba anankiray a tetika anankiray a sady aleovan'zareo karazany hoe fampiarana eny toerana ary ihany koa mba hahafahany ihany koa zany mifanerasera amin'olona sao de hoe misy tetikasa azo e raha manao amin'io mazava ho azy zany a fa de tsy maintsy homena kely karazana indemnité zany zareo fa ny tena tanjona de ho voafehin'ny tatsaha zay mpamokatra tya ny teknika ampambolena mba hampitombo vokatra tsara ihany koa ny kalitao. Miditra tsehatra amin'ny lafiny sosialy ihany koa ny fiadidian'ny faritra ohatra amin'ny fanampiana izay traboiny toy ny famaizana trano tao ifanja. Voiria sao de efa mijery koa tsika rehetra hoe ahoana fomba iarovana tsisiny resaka viloto re. Ny governeurany Tasy Andriamanana Herzo de entitra eo amin'ny kalitaon'ny asa tao toy ny fanamboarana lalana atao Ampaimanga izao de voatery mamerina ny asa ilana anamboatra fa tsy nahafa-po ny zavatra natao. Io zany de resaka lalana rina misy napangarika kely misy iajo hoe fa ahoana nareo gouverneur ozy nareo mahazo tracé anakoroa amin'ny resaka nyty le tetikasa ao anatin'le inona zany le ao anatin'le plan marchand io zay hoe olona mivavaka mba in'andriamanitra zany zay moa zany tsy hoe mandalo zany hoe azay aloha rahako tsy zay fombako zay rehefa hoe misy zavatra ho atao de mifanaoko le midiny toerana mijery fa enareo ihany taty zany aloha ny ato sao manao kely sanina moa le lalana pahamango io zay zay tsy afenitra aminareo fa de ka mba mpahelo ihany mifandeha miasa ty tsy ao anatin'le teto manomboka rahapisy de mijerina miasa reo mpiasa ao reo fa de efa misy tetikako vaovao fa tsy rehefa manao zany tovy ihany ny manao zavatra ratsy sy ny tsy manao io zany zao de tsy mahafa-po ahy io raha notonileko moa de ambany de ambany itsapy kely zay amin'ny modely hoe zao ny zavatra fadiavinay io amin'ny le mpiara-miasa ihany fa io aloha tsy amin'ny fanjakana fa zay ihany miantoka an'io io zany mba natao santatra rehefa vitanay tsara mifehy amin'ny resaka hoe zao ny fanaovana pistalinalina nama de mba etsika tisiny karazany fa de tsika menina resaky ny olona de tsika miezaka ny manasoa ny tanindrazana satria sao tsara tika afabalakany amin'ny talanakany mba nisy am'izany général de division Herzzo zany za gendarme zany fa voaretirety tamin'izay tika teo général de division grade teo amin'ny gendarmerie hoe mba nisy an'izany any namana efa to tsy hitakory zay zavatra vita fa rahatsy efa nisy ny vita tsy maintsy hisitaka an'izany nareo aty fa zay zany fa tsy de ela zao zay fa tiako alefa kely farany fotsiny satria zao tsara tsy tompotra amin'ny nareo ny zavatra misy zao raha nianapefy fa natao fato zay misy ny olona efa mitondra le aretina ny arinarivo zao misy gendarme anankiray de le ao apefy zany ny tena mahanozakely azy le mpampianatra le olona de mifanary tampianatra zany sy mpianatra efa manay fitepanyzany zany zay. Tao Manalalondo de nisy ny tafatafa tamin'ny zandary momba ny fandriam-pahalemana ary koa ny eo anivon'ny fahasalamana ka nanolorana bateria ho an'ny CSP2 ao atoerana amerenana ny herinaratra mandeha amin'ny panneau solaire. Ao amin'ity commune ty ihany de hatsaraina sy hokoloina ny lapan'ny tanàna ary nitolorana kasibosy sy gel ny mpiasan'ny fahasalamana. Ny vahoaka ihany koa no nahazo ny anjarany. Tao amin'ny commune Amboanana de nisy ny dinikasa niarana tamin'ny tompon'andraikitra ao atoerana. De sako aviatrika hoe mangataka fiarahamonina hoe karazana démonstration koa ataontsika hoe safisampalosolo eo soka misy azo atao amin'ny totatanana ty karazana démonstration anapaveko mivata 500 metres mialety misy famokina ivata fanaovana vata rehetrarehetra zany mifasika le fiainan'le laran'ny antsika vanam-panambisy eo mety 300 metres miale zany mifasika misy remono tena zavatra ilaina miresaka pavé vato sy fasika ihany ny tena efa somano. Ho an'ny commune Ambatombiravavy de mbola ny fanamboaran-dalana ihany koa no nentin'ny faritra ho fampandrosoana aty commune aty. Ho an'ny commune Rivonimambo de mandeha ihany koa ny asa fanamboarana ny lalana mampitohy ny Mangatany sy Ampaimanga. Eo amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 de isan'ny faritra azo lazaina fa tsy nahitana trangabe loatra i Tasy.
natomboka tao Amiarinarivo reny vohitry ny faritra ny ady amin'ny Covid-19 tamin'ny alalan'ny opération coup de frein. Rehefa ny rahantsika nahita ny fiarah-miasa tamin'ny ministera amin'rana sy ny député sy ny faritra dia nahazo ny zarany iny koa le fitaovana anatanterahana le opération coup de frein zany a meto amin'ny district Amiarinarivo. Reo hitantsika eo reo zany izy io ka dia mbola manampy fa fisaorana nandeha matoa filohan'ny république Andry Nirina Rajoelina ny premier ministre ny gouvernement rehetra sy ny amina manokana ny zareo ministeran'ny rano ny député zay angatiny ananana sy vinahitana amin'ireo nahazoana ireo fitaovan'ireo ka dia ma-opération coup de frein azy zany dia eo miresaka hoe ny abetsaka le fitaovana retina dia eo ihany koa ny mahamaro le teo amin'ny interveneva leo fotsiny zany tiana marihana kely fa ohatra zany zao ny sekoly zao mbola misy miaratra le manomana fanadiana miandra dia tsy maintsy atao hoe eny amin'ny tsena eny amin'ny barao-mpanjakana satria ny barao-mpanjakana ihany koa fanerasera be amin'olona dia tsy maintsy ataontsika zany ny barao an'ny commune sy ny sisa ny fiara moa zany efa misy ny manao azy ny hôpitaly moa efa zareo amin'ny hôpitaly ihany manao anazy fa ho amparitakatsika amin'izay toerana famezivezen'ny olona ka hoe mety hitarika ny famindana retina zany ny ezaka ka zay zany ny anakely mbola ho avy zany neny soavinadina ihany koa zany mbola ho avy fa misy ny fandamina fa androany dia efa manomboka ny famindrahana io fa dia miara-miasa daholo moa zany rehetra amin'ny resaka ny fanatanterahana azy zany. Entitra ihany koa ny fandraisana ndraikitra avy amin'ny faritra toy ny fametrahana barazy ireo commune Tsidiana dia nitondran'ny gouverneur sy ny ekipa ny Arovava sy Gelina ary teo ihany koa ny fanentanana ny vahoaka. Hita taratra tamin'izao fitsidiana ifotony na rahan'asa nataon'ny gouverneur ny tasy sy ny ekipan'izao fa misandrahaka amin'ny lafiny maro ny asan'ny gouverneur ary tombony ho an'ireo commune izany. Arak'izao filazan'ny be ny tanàna Anarivon'ny Mamoazy zao. Ny gouverneur paritra dia raisina isahady aloha voalohany indrindra ho ray aman-dreninay ary ny andraikiny dia ara ekonomika sy sosialy. Tsy misy velively ny fifanitsahana andraikitra eo amin'ny be ny tanàna izay voafidim-bahoaka sy ny gouverneur paritra izay voatendry. Isaona lehibe dia lehibe aza ny fisian'ny gouverneur zay satria manampy anay izy ary tena manampy anay midina ifotony mihitsy mijery ny mararanay commune ny eny ny sosikevitray dia mikaro-baolana miaraka ahafahana manatanteraka an'ireo foto-dravitra azy izay tokony atao na angatahany vahoaka eny anivon'ny fokotany izay misy anay be ny tanàna tsiraray avy ihany. Marina fa mbola voafetra tokoa ny fahefa-manaon'ny gouverneur paritra ankehitriny no ny antony maro satria eo mivalana retina izay ny arahantsika ny aina teo ary mbola mety hiara-iaina amintsika ihany koa azy fa dia isaorana sahady ireo fokotany na commune izay efa nalehan'ny gouverneur paritra izay niara misala aminay be ny tanàna fantatro izany ary hitanay be ny tanàna zany fa dia mankasitraka zay fa dia tena azo lazaina hoe nahafeno izay banga tany aminay eny na dia apahany ihany azy aloha eto am-pamboana fa mino izay fa ny maneja be kosa dia mbola ho avy ihany koa. Raha fitinina dia azo lazaina fa ny gouverneur ny filoha ao amin'ny faritra Iadidiny manana ny teti-bola manokana ary mandidy manapaka zany. Ny chef district no misahana ny asam-panjakana ka toy ny prime ministre ary ny be ny tanàna avy no ministra. Marina ihany fa efa nilaza ny filoham-pirenena fa ny gouverneur dia ho tsaraina amin'ny asa vitany. Ho any amin'ny faritra Bongolava kosa indray isika amin'ity fanadihadiana manaraka ity anisany niteraka resabe teo amin'ny Ainovakijery ny rara misy eo amin'ny commune Kadinondry Sakay eo amin'ny district ny Tsoromandidy ao misy ny tsy fifankahazona eo amin'ny mpanatanteraka sy ireo mpikambana sasany eo amin'ny filan-kevitra munisipaly resaka fanarota-pahefama sy alatromby ary firaisana tsokombakomba amin'ny dahalo no antony ity tsy fifankahazona ity ho hitantsika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny zafa misy marina.
any an-toerana ny antony mahatonga ny fifandirana ary ihany koa ireo asa izay efa misy eo amin'ny commune amin'izao fotoana izao. Hitondra fanazavana amin'ny zava-misy marina ny solombavam-bahoaka voafidy sy atao amin'ny district ny Tsoronomanjidy, ny bentanàna, ny filohan'ny filakevitra ny munisipaly ary ny lehibe ny kompania ny gendarmerie ao Tsoronomanjidy. Ravetran'ny fanadihadiana. Rehefa afaka nirendran'ny sakay dia tonga eto amin'ny faritra Bongolava. Anisan'ireo commune any amby roapolo mandrafitra ny faritra Bongolava ny commune ambanivohitra Sakay ao anatin'ny district ny Tsoromandidy no ahitana azy. Raha mananjato ny ben'ny tanàna ankehitriny ka efa 20 taona izay nitondrany ity tanàna anankadin'olo Sakay ity. Noho ny fahaiza-mitantana no anton'izany hoy ny solombavam-bahoaka voafita ao amin'ny district ny Tsoromandidy. Raha telo sy roa arivo ny ben'ny tanàna no nandray fitantarana amin'ny tanàna ity, za kosa nanomboka fito sy roa arivo no voafita ho solombavam-bahoaka. Tsy nitovy firena politika mihitsy izay hatrany am-boalohany, samy nanan'ny-dalana na dia. Za tamin'ny mandako voalohany zany dia mahaleo tena, dia avy eo nivadibadika teny. Rehefa tonga ny fifidianana farany teo nahita ny asa vitan'ny ben'ny tanàna amperinasa tamin'izany dia tapa-kevitra fa olona miasa izy ary vonina-mpandrosoan'ny tanàna dia nipetraka tany aminy ny safidinay tao amin'ny Armada tao amin'ny plateforme pro Andrajoelina zany isafidy azy mbola ho candidat ny IRK. Na dia nisy ary fomba fijery tsy mitovy tamin'ny politika ny fampandrosoana no raisana. Itony tanàna anakadinony itony tanàna nahalehibe fantatra loatra ny bikany itony taloha rehefa lozan'ny vazaha fa tanàna ambanivohitra kely tsara zany nefa maro miezaka vita amin'ny tato. Anisan'ireo commune vitsy efa navita sy manana drafim-pandaminan'ny tanàna ny commune Ankadinondry Sakay. Misy ireo fananganana izay efa natao itony. Satria misy an'ilay plan d'urbanisme zany izay natao eto amin'ny commune Ankadinondry Sakay dia zaraina mazava tsara io plan d'urbanisme io eto amin'ny commune Ankadinondry Sakay izay tany nangatahana tamin'ny fanjakana fitambevako hektara maherikely eo. Io zany dia nangatahan'ny commune anaovana fantarana tanàna. Zaraina mazava tsara, misy toerana anaovana tsena, misy toerana anaovana intérêt public, misy toerana anaovana trano fonenana. Dia rehefa napetraka zany foto-drafitr'asa io dia vita, zany hoe misy trano 500 sy 500 tafo zany ao anatin'ilay toerana. Dia misy intérêt public, misy 10 hectara nanaovana tsena, 10 hectara nanaovana complexe sportif, 1 hectara nanaovana tsenan'omby, ary misy atsasaka hectara fiangonana 5 no nazo anazy. Dia izay zany no rafitra napetraka. Efa nazahoan'ny commune titre mazava tsara io ity plan de titre izay nangatahan'ny commune azy. Rehefa tanteraka ny programme izay fanarahana tamin'ny nameza ministéran'ilay tany dia vita soma tsara, efa vita ny morcellement efa samy nanana ny titre tsarairay aby zany dia olona reo efa navita ny trano. Dia cahier zany ny habean'ny trano dia misy loha anankitelo, misy première catégorie, misy deuxième, misy troisième, tovy daholo ny habeany. Io ihany koa ireo trano fivarotana na tsena izay andalam-panamboarana miisa 300 mahery. Ankoatr'izao dia misy ihany koa ireo fotodrafitr'asa samihafa olona. Raha mikasika ireto tsena voamboarina ireto dia natao tao anatin'ny mangara-tanteraka ny tolobidy nananganana azy ireo. Efa manomboka ny fananganana ka lahazo eo an-toerana no anaovan'izany. Tsy papaika tokoa moa no entin'ny commune Ankadinondry Sakay no manangana ireto. Natao mba ahafahan'ny olona mitady vola zany mamelona ny ankonany dia raha tika amin'izao 4 metra zany tsirairay mitovy daholo ny habeany. Ity zany dia tapahan'ny conseil mihitsy hoe asa tanana zany no atao amin'io fa tsy anaovana hôtely, nanaovana bara na anaovana alina mahay asa tanana no andeha aminy zany. Dia zany mandeha aminy mahitsy makany. Ny fazao mbola mitoy makaria dia misy sokajy maromaro fa ny sakafo masaka zany nefa tsy atao atsony satria ao ampovoany eo fa misy sakafo masaka, efa misy varopena, efa misy pavillon zany manodidididina ny 700 zany zao ampovoany rehetra rehetra ao.
itondray zany toy mba hoe azo tombony daholo ny olona rehetrarehetra mba afaka mivarotra mamela ny ankonany satria nangatahany commune ty toerana tya de hoe anaovana tsena de ny commune zany tsy manam-bola anaovana ny tonopavy eo tony fa araka ny fanetanana ny olona de natao fanetanana ny olona ao anatin'ny fototany 2020 nainga tamina fivoriam-pokon'olona nainga tamina famorina sy fototany nainga tamina fandefasana radio petadidina dia natao ny offre de manao ny pavio anankiray ohatran'itony zany a sy vetsy telo tapitrisa ariary zay zany manao ny ray ohatran'izao a varavaram-by io a tafo fanitsy io a loko tsara tare io a de telo taona zany tapahany conseil tsy mandohofany a de olona maro zany io fa mivarotra fotsiny fa hoarinan'izay amizay zany fa manapaka ny conseil communal hoarinan'izay fa hoe otsina no atao zay zany mifanapahana natao a tovy an'izay daholo zany pazo rehetrarehetra natao ao atsena rehetrarehetra ao fa ankoatran'ireo tsotra samihafa dia anisan'ny zava-bitany ben-tanàna nanomboka tamin'ny taona 2014 ihany koa fananganana liseo an-toerana raha valo ambin'ny fanatin'izany tany am-boalohany dia efa mahatratrana rivona izy amin'izao fotoana izao ary maro efa azo diplôma ambony amin'ireo mpianatra. Milina 4 io a mpianatra valo ambin'ny folo nanokafana azy efa 200 zany zao mpianatra ao a efa amina rivo maromaro no tafitaova misy ingénieur efa misy docteur efa betabe zany tafavoaka tao valo ambin'ny folo mpianatra nanokafaka an'io tamin'ny volana avrily efatra sy roa arivo reo le lycée reo a mpianatra ao zao a 200 misy ihany anefa ireo olona izay milaza ny ben-tanàna manao ampemamba sy piraitsy kombakomba amin'alo mitondra fanazavana momba izany ny commandant de groupement Tsoronmandidy lazany dia anisan'ireo toerana sy faritra mbola milamina ny eo amin'ny commune Katonondry Sakay. Tsy afaka manamarina ny fisiny zany ny eo anivony fitandron'ny filaminana ny ezaka no efa natao ny fivoriana tato efa nisy farafakely ny intelo ny arana tato amin'ity toerana ty nametrana paikady hiadivana amin'izany fa manainga antsika rehetrarehetra zay manana loharano vaovao afaka manamarina an'izany zany ny ampondia natongavo ketohana mihitsy hialana amin'le propagation na fausse nouvelle eo anivony tsirairay tonga zahay anampy anome tanana ary andray ny fepetra ho an'ireo olona zay voaresaka ka voamarina farasana ty kosa fa tsy misy zay zavatra zay eto dia mamelaka koa fa misy fepetra tsy maintsy horaisina amin'le olona manelo vaovao tsy marina fa manainga ihany manakaiky ihany ny gendarmerie manakaiky ny vahoaka misy tafo keto ao ny détachement ao ny DGBIA ao ny 111C miara-miasa amin'ny brigady amin'ny fandefalemana mbola mijery statistika ihany koa zahay anisan'ny faritra na toerana zay azo lazaina fa mbola milamina ny aton'ny commune raha ny statistika mijerefa manainga antsika rehetra ihany ny fanometanana ary tsy manan-kianalizaniza fa vonina hatrany ny fanometanana amin'ny zavatra marina. Efa misy kosa ny lamina napetraka ny commune mba entina iadina amin'ity sy fanodikidonana omby ity mitondra fanazavana ny ben-tanàna. Ny era malana fa tsy voe zao nisy niady amin'ny faripalemana efa eny izy io a no tsy de milamina loatra ny faritra Bongolavana Madagasikara mihitsy any de nanapaka ny conseil fa natao amoron'ny arabe le toerana zay anaovana valan'omby sy anaovana contrôle mba mahita daholo zany ny olona rehefa hoe misy tôbila mamatotra omby eo. Nisy zany ny omby zay omby very avy any mavelona dia tratratra eo amin'le toerana misy ny vala rehefa nanaraka mitandro ny filaminana rehetrarehetra tsy ny tompon'le vala no nangalatra ny omby fa ho lafa mihitsy ao avelan'le vala no mividy an'le omby de tany Miarinarivo moa nataony fitsarana de fantazona any Miarinarivo moa zany le olona mividy an'le omby ny olona mivarotra moa zany tsy hitahatra eto zay zany tena zavatra maro. Ny fiaraha-miasa eo amin'ny ben-tanàna mpanatanteraka sy ny filan-kevitra kosa
dia milamina tsara lohany. Mpanolotsaina iray no mampiteraka asa vorovoro ao an-toerana nefa fa raha ny maro anisa dia miara-miasa tanteraka ny be ny tanàna. Raha misy resaka matetika ny anatin'ny haino aman-jery moa zany dia tsara marihana ho anay avy atao amin'ny filan-kevitra kominaly fa voalohany aloha dia mpiara-miasa miaraka amin'ny be ny tanàna dia mandeha araka ny tokony ho izy, mipetraka tsara, miavaka tsara, ny rafitra anankiroa dia ny rafitra mpanao lalàna sy ny mpanapa-kevitra ary ny rafitra mpanatanteraka. Ilay tetikasa fanaovana pavillon dia nandalo fanapahana teo anivon'ny filan-kevitra kominaly. Ny fivorinana nanatanterana zany dia tamin'ny 20 May 2021 zay nisy tolo-kevitra nentin'ny fanatanteraka teo anivon'ny fivorina tsara-potoana ny hanao tetikasa hanangana tranotsenana pavillon eo amin'ny tsenana Kadinondry izay marihana fa tany ny commune soratra madidio amin'ny commune. Dimy tamin'ireo fanatanteraka anankifito no nanatrika ny fivorina io. Rehefa natao ny fanadihadiana dia tapaky ny 5/5 fa ho tanterahana izany tetikasa zany. Lekena zany zay fanatazay tolo-kevitra izay ary navoaka tamin'ny PV-ny fanapahana izany ary mbola nentina natao nakana fankatavana tany amin'ny préfecture. Aminay zany ny filazana fa fanaovana fanambaram-pahefana dia tsy mitombina satria miarahan'ny filan-kevitra nanapaka izany. Mirindra sy milamina tsara ny amin'ny commune Kadinondry Sakay raha ny fanadihadiana natao ity. Misy ny fiara-miasa mirendro amin'ireo olom-boafity sy ireo olom-panjakana ny an-toerana. Yes, zay mahakasika ny fanadihadiana iny toy ny mahazatra dia manambahiny isika eto amin'ny fandaharana mahenika. Tsy izy akory zany fa ny namana Velo Gislin vahiny tompontrano ihany izy tonga eto amin'ny plateau Amatv amin'izao fotoana izao anisan'izay nanao fanadihadiana niny fitsidiana tany Bonglavindy. Miarabanao. Miarabanao Volasoa dia miaraba ihany koa mijery Amatv amin'izao rivariva izao. Ie, feno dia feno ny fanadihadiana izay nataonao teo tamin'ny fidinanao tany Tsiromandy tany. Zavatra tiako anontaniana fotsiny hoe ianao nidina tany an-toerana lafin'ny fandriampahalemana manahoana amin'ny ankapobeny zava-misy ihany zany ianao resaka tamin'ny olona tany mety hoe misy resaka tsy tafiditra tao anatin'ilay fanadihadiana, misy ihany koa fomba fijerinao manokana manahoana mahakasika an'izay. Voalohany indrindra aloha ngamba ny tsaromarena tao anatin'ilay fotoana tena mbola hoe sina confinement moa zany no nidinana tany nefa noho ny asa izay tsy maintsy atao fanadihadiana tsy maintsy natao dia nidina tany ihany fa teo ampanajana tanteraka ireo fepetra ara-pahasalamana izay napetraka ny fanjakana. Raha mikasika ny zavatra hita tany Bonglava aloha zany araky ny fanadihadiana natao teo dia azo lazaina hoe raha eo amin'io commune Kadinondry Sakay io manokana aloha dia milamina aloha zany hatreto araky ny statistika izay nomeny tany atoerana, nomeny avy eo anivon'ny gendarmerie Pyrénéenne, nomeny avy eo anivon'ny commune. Misy ihany Alatromby izay mety hoe mampalaza ny faritra ambanimbanivohitra toy ireny fa raha ny statistika azo zany dia tsapa sy hita fa efa misy niezaka ataon'ireo mpitondra fanjakana sy ireo olom-boafidy any atoerana mba entina hifehezana n'izay ataontsika hoe asan-dalo sy Alatromby any amin'ny toerana iny. Hita taratra tao anatin'ny fanadihadiana teo ihany koa misy ny lafiny hoe fandriampahalemana sy tsy fandriampahalemana, eo ihany koa ny fifandirana amin'ireo mpitondra samihafa ny an-toerana fa misy lafiny anankiray ihany koa tao anatin'izay fanadihadiana izay dia mikasika ny ataontsika hoe drafim-panajariana anisan'ireo commune izay miavaka ny any Kadinondry Sakay amin'izay lafiny izay manahoana kosa mahakasika an'izay. Anisan'ny commune vitsivitsy mety eo amin'ny 10 eo moa zany eto Madagasikara amin'izao nefa manana
drafy mpanajariana ry zareo ao amin'ny commune Kadinondry Sakay. Araka ny hitantsika tamin'ny fanadidina teo dia misy ireo politika mazava efa napetraka ireo mpitondra ny atoerana efa taona vitsivitsy zay fa tsy hoe vao tamin'ity taona ty ihany mikasika ny fanajariana ny tany eo amin'ny zareo indrindra zany fa eo amin'ny resaka fanorenana toy ny hoe fanorenana trano ny fanorenana tsena mba hampilamina ny tanàna zany dia misy politika mazava hoe eto amin'ity faritra ity dia natao hananganana trano fonenana fotsiny eto amin'ity faritra ity natao hananganana trano fivarotana raha ny tsapa sy hita teny atoerana zany zao aloha anoany amin'ny 20 anoany trano fonenana efa mitsangana manaraka n'izay lamina napetraka zay raha tsy laza fotsiny ohatra ny hoe ny fitodiky ny trano mitodika amin'ny lafiny anankiray daholo ny vavahady mitodika amin'ny lafiny anankiray entina nomezana endrika ny commune sy ny tanàna zay eo amin'ny tsena ihany koa zay eo andalam-pananganana moa zareo zao eo amin'ny tsena 520 sy 300 na 20 sy 300 box eo zany no atsangany commune amin'izao dia manaraka n'izay drafitra mipetraka zay ihany koa hoe mitodika makary daholo ny tsena ny box rehetrarehetra eto amin'ity ny toerana hivarotana akanjo eto amin'ity ny hanimasaka eto amin'ity ny fivarotan-kena milamina tsara zany ilay fipetraka ilay tanàna ao Kadinondry Sakay no zay fisininy drafim-panajariana ny tany zay arahan'ny commune sy ny ministère fanajariana ny tany. Tsisy manivaka mihitsy ny olona ao anatin'izay fa dia manaraka eo indrindra volasonina tonga an'ilay disadisa sasany any atoerana satria misy olona zany tsy te hanaraka n'izay drafitra efa mipetraka zay misy ihany koa ny olona raha ohatra ho an-tsaina manokana efa mipetraka hoe izao ihany ny habe an'ilay box sy le toerana azo ananganana tsena dia ny sasany moa zany mety hoe manambola na mahitahita dia tady anangana mihoatra nolay rehefa efa petraka mba hitovizana amin'ny be sy ny maro dia izay indrindra no mahatonga ilay disadisa moa zany nahatonga n'ilay fimenomenomana dia nahatonga n'ilay fanazavana nentin'ny filan-kevitra communal teo hoe zavatra efa tapaka teo amin'ny filan-kevitra ilay izy ohatr'izao ny sary apetraka ohatr'izao ny refy tokony atao entiny tokony toerana misy an'ity dia noterena hanaraka n'izay daholo zany le olona manangana na trano na tsena any amin'ny commune. Makasitraka anao nitondran'izay fanampanazavana izay makasitraka aneo nareo any tokantrano ihany koa nanaraka ny fandarana mahenika tamin'ity alina ity dia mametraka indray ny veloma mandrapitafa. Veloma tompoko.